Asa raha nino ma raha ataondreo olona olo ty? Olona ray hafa mendrika ato fa tsy olona roe ato mavarina ondy. Taloha za fa taloha. Aza zala marary radoko fa tsy leoko izy fa za zala mila visite. Fandrisinareo zalahy za taloha taloha fo. Aza rangahy dia antsika fa tena efa monana ny raha ty aza za taloha taloha. Aza la manafo. Anao zao fa mitretre mpandeha sitinao marary ke. Alo kalikalovako anao. Anao zao fa mitady andeha ondrolo antany ako. Aleo anao boaha antsendriky anao. Za mampizaha anao avy antany agny antsika fa mono tsara be ke. Zay zalahy za taloha fo le le aza. Raha Ça va. Tsisy sesy magny. Ah, za za lalana ny tagnany. Tsisy sesy aminakahy. Ah. Ke anao mafaka mandeha mizaha agny tsika za miambigny latorinao io anao mandeha mizaha sesitsika hely agny. Ah, zay tsy problème izy. Ne za hitanao mba soko sesy ko za io. Allo mboa matsatsaka malaky za Vola anao ndeha zaha. Tsatsaka malaky za io za izy. Ah, Efa Aza laza. Ino ma ty fagnajagna olo be ataonao ty zany? Aza. Tsy fagnajagna karakory ko ma raha ataoko zao zokinaka. Vôlana kapoka ny vangazonga eto. Tokony za fy maloha. Aza. Anao mba mandiniha antsendriky edy anao edy. Aia antsendriky ma tany misy antsika zao ma ia? Za anao mahay tsy fahasalamagna anao. Amy tany fahaviantsika antsika zao ty. Za tsy mahay aretigny anao, anao tsy mahay aretigny anakahy. Ato fa antsika fankahita. Ke anao zao ke tafandry anao ambelako hitrotroka aloha amy cigarette. Vôlana kapoka ny vangazonga. Tokony za fy maloha. Za la tsy mijery zegny, zay tany omboanao omboa. Ianareo fo koregny agnatin'ny raha ty ato e. Za tsy mijerijery raha dobo zalahy. Vôlana kapoka no raha io. Tsy ry moka zay zany. Tsy mety isika.